Efatra. Zokibenay zegny maty afa nagnano babo zah edy moa zanakinay maty ko. Ka ry zahay valo kibo raiky ndraiky koa mivolagna zare nareo ataonay olo maventinay zokibe roa edy reo zegny aminahy na za lasa hely lasy teo ary za lasy teo mbola te zokibenay zegny fa niravidravitrry niaraka. Za tô te efa 30 taogno za chef de famille amin'ny tanàgna tô Ampefikilinay mbola efatra zay Ampefikilinay raiky afa avy nisy korontana karaha tô tamin'ny olo maventinay reo te somary nipariaka ny sanany nitrandrasiny sanany eto tanàgna zay nindesiny babanay nendry teto efatra zahay famille raiky agnatin'ny zaha ake mbô chef de famille fogna za vao zaha ataoko ty raha tô 56 ekipanahy famille raiky. Ke talôha teo nalady vôla, nisy karakaraha fihodinkodiana raha karaha iny nanjary anahy, saika nanaovana raha be zay izy nambela, nanarin'olo edy ary zaho olo nagnano prix tam-piangonana katolika izy tamin'izay, za zegny kôfa eran-janezaka zo fiangonana izy roiky, ya. Zahay madama niaraka niara-nandroso afa 37 taogno nahavitanay mariazy. Ke ny tarik'olo ty da nagnano président-m-piangonana zah, nagnano président fram zah 13 taogno, nivarotra zah 30 taogno, ya vao miara-miasa amin'ny fampandrosoana aketo amy barrage mpanolotsaina zah, amy fokontany le nibeazana teo mpanolotsaina zah. Tato ny fôtiky raha aketo. Aiza lay navy taminahy raha tsy neritreretiko. Tamin'ny fotoagna nananganana anay reraka ndraiky le olo maventinay, natao olo maventy zegny za aminjay mbola nisy olo efa niazana mbola tsy nandeha an-tety fô mpagnampy olo telo lahy mitondra. Taiza raha io nisy olo efa nararirary izy taminay taketo. Na take volagny zay na aretigny Zanahary sao mandà. Maty olo natao sambotry nagnano zaho natao zaho de namono ananjy. Eh nitomagny moko zaho. Aza lahy zaho zany izy eh atao koragna zegny edy raha novolagnin'ny parrain teo ko oh atao zany hô zahagna zay natao eh atao fagnanana anarana ndraiky fizahan-tegna raha ataon'olo tonga i parrain io vao tonga koa zana-drahalahy ty Andapa agny katekisty. Ke atao fagnanana anarana fa tsy atao koragnan-dragnobe. Natao izy, eh nanjary koragnan-dragnobe. Eh somary nitirigny izy tamin'izegny, ambadiky kibo raiky aminahy reto misy tsy take. Natao koragna nohotrikotrehiny ty ary nisy avy karazany nisy raha namboamboariny tafiditry fandinihiko ananjy misy tafiditafiditry amy fialôgna. Eh nalany tsy afaka, izy avy de tonga de tsy afaka miteny. Nambahy raimbavy magnano koragna zare, tsy regny, tsy mahazo mandeha aty za, mba olo maventy regny mbô gaga koa, zare nampitrana ny tamy fokonolona regny dônko tapa-pihinanana za. Tsy nanjôvy zare fa nagnano raha nagnino zareo vao nampita amin'ny fokonolona reo. Tsy adiko ndraiky fokonolona fô karazana firaha efa vitavita aminay tany nindosiny manko tafandray. Eran'ny tebako zaho mangotroko tsy handray bôriko maty. Ary nieritreretiko za fa avy nantsôvina i zandriko tamin'ny tany misy ananjy ambadiky an-tanana nikoragna izy. Eh tsy nifamatra za, na rô za fataoko olo maventy koa antegna azon-draha tô fa tsy ary naventy e. Nihodina avy teo tsapa nisy fanenkerena koragna eky fô izy namagna tafandentigny anah. Tsy haiko bôka raha nanovo, tsisy olo nialagny hevitry. Tsy zah nandeha ta Fenerivo, vatôra re, vatôra an-telefôny, vatôra am-bava, andeha hipepehinay tragnonah. Eh nandeha zahay bôka zahay ndraiky nahavita tokotany a Fenerivo karaha raha nagnomany nahavita tragno hely fiarov- fitanan-tokotany zay nipetraka tany tsy nasahy nandeha teto eky zah. Zany dônko tany zegny ary raha za tô 60 taogno tsy mbola nisy tany tô na za tô bôka olo batibaty tamy fianarana zegny kôfokôfoko amy velon-tegna fô tsy mbola nisy tany nagnanovako raha ary madamo anahy avy aketo regny za avy aketo raha hely amy lamanay tegna jiaby avy aketo re zegny tsisy zaka koa e karaha mitatitra hanigny maritaigny regny za efa bôla dôkotera Fenerivo. Mihery zany koa tô raha faramparany avy teko mbô anao mpitondra fanjakana niditry ne niaraka amin'ny fokonolona andeha nagniliky anahy tsy haiza la i aty amin'ny fokontany. Zay vao tonga de ninday tompon'olo tragnonay tany sady honohono eky, nisy hendry nitety tanàna teo nanonona agnarako, tsy nasahy nandeha teto, karakarahan'zegny za ve ry zandriko ry. Za tsy magnano enquête zegny fô magnontany. Ya, iry zandriko ry taheriko koragna iry zoky, za zala tsy nagnary zare fô raha tafahiliky zare, ko zare ko vognona zegny za aketo izy la mandregny kongotra an-tragno aminjare. Mbola mba tsy amin'andraikitry ilay nisahanako izay fa ilay raha ny olo niditra an-dragno na za mpatina ambany za nantotry mipetraka miaraka amin-jare fô na zare edy misehatra ilay zavatra napetrahako ke zegny zany somary miroborobo aby ranomaso anahy fô rava za teto. Zay tô teto PC roa roniny raiky aminahy raiky tankô ndraiky jiaby potiky fikambanana isany andraikiny za mitariky potiky voamamy malaza e raha raha karakaraha tary miaomba aloha za ho azony edy misy nititehiny olo agnaty ala ombena tamin'ny andronay raha be nisangorina olo vilezina olo agnaty ala variana hafa tsisy olo raha nandeha fô karakarahan'zay ke. Za ke ty ko nahatsiaro anahy edy zoky avy zahay dia zay fo gn'anahy misaotra betsaka. Akory nareo ekipa raiky iny? Za edy malôha môkany zegny nandraha zandry mpanaraka tony ary avy ake fô za zegny nandraha le tafakipy miaraka aminanjy, ia ke zahay zegny kô karaha zay ekipa raiky zegny malôha ka. Tamin'ny fotoagnan'le talohaloha teo eo, nandraha karazany zah zegny nandraha tafasaraka toerana hely taminjare, satria fa zah zegny nipetraka tamin'ny tany misy reninay tany, de zah zegny tonga fahazarana tany Ifondry, de nagnano velon-tegna tany zah misy 14 taogno, zah koa efa nampianatra zaza niherigny teto, de le fiaraha-monina zegny aketo zegny fiaraha-monina misy. Zay aby zegny mahita fô tsy dia misy sotrasotra loatra amin'ny eritreritry anahy eto malôha. De raha avake zegny amle fiarahane kiboraiky, zah zegny ny nandraha nipetraka tamy reninay o, izy koa ny aminay kiboraiky zegny hatrizay malôha mbola tsisy disadisa, karaha zah aketo io na miolagna zare aby reo na magnano karakôry fa amle resaka zah zegny tsy tafy tsy tafipetraka tafiaraka amy zare regny zah latsaka agnivo zegny zah, fô tato afara kôfa avy le olagna. Zay vao zaho tsy haiko le hipetrahako zegny tamy toerana fa nampiditry miaraka amin'ny akato satria nahatonga le raha zegny misy raha tambaranay eo tsy tafa tsy hay nifanarahana, viavinay roa lahy mirahavavy kibo raiky reny raiky ray raiky, zay roa lahy reny raiky ray raiky, de i vadinay reo tsy mifankafohy tsara karaha ohatra misaraka zahay roa lahy iaraha, igny zegny le araiky malôha. De faharoa zegny le elagnelagny take zegny nahatonga le zah tafa karaha tafiaraka tamy tato, izy koa fa elaela zegny le fahadisadisagnan-jare tamy voalohany zaho tsy tafipetraka tamin'ny fokonolona, tsy tafipetraka tamin'ny raha fa tafarafara tato zah hetsika toy zegny olo samby ahiliky zare, ehe velon-tegna no oe miara mamelon-tegna ary zahay olo miaraka namelon-tegna, zegny zegny le nataoko araha, ary ndreto moa karaha zare tato zegny. Za efa eky nampiditra disadisa zegny aminahy fô kô za ke io hatrizay malôha mbola tsy disadisa amin'ny olo reto na i zandriko io na i zokiko io anie mbola tsisy fô i zare efa eky zegny nampiditra le disadisa, ia le karakarazan-draha karahanjegny zegny le zava-misy.